Dans un monde de plus en plus connecté, les compétences numériques sont plus qu'indispensables. Cependant, aujourd'hui, de nombreux Malagasy se heurtent encore à différents obstacles, tels qu'un accès restreint aux outils informatiques, un manque d'accompagnement, voire même une méconnaissance totale de l'écosystème numérique. La marche vers la digitalisation est incontestable. Conscient de l'enjeu, Telma déploie plusieurs programmes visant à promouvoir l'accès numérique auprès des Malagasy, et cela dès l'école primaire. En tant que leader des opérateurs à Madagascar, Telma renforce son engagement dans l'inclusion numérique pour tous. Au travers de diverses initiatives sociales et partenariats avec de nombreuses associations locales, l'entreprise ambitionne d'impacter positivement le quotidien des Malagasy. Fruit d'une collaboration entre la Maison du Numérique et Telma, le programme numérique IDZER met à disposition des jeunes une salle équipée en plein centre d'Antananarivo. Un lieu où chacun peut profiter d'une connexion de qualité grâce à la fibre optique fournie par Telma. Maison du Numérique dia manana ny toerana izay afaka andraisanay olona 35 miaraka amin'ny ordinateur 35 miaraka amin'ny connexion izay notohanan'ny Telma Madagascar. La phase pilote de IDZER a été lancée depuis le mois de juin 2024 avec les élèves de l'EPP 67 hectares Sud. Ny klasy neuvième sy ny huitième zany a misitraka ilay programme ny Telma Ijery, dia ny mpianatra septième ireo afaka CEPE sixième indray a no misitraka ny programme Holidev. De la notion d'utilisation d'un ordinateur, d'Internet et des moteurs de recherche jusqu'à la création d'une affiche amateur sur Word ou Paint, la formation permet aux jeunes apprentis de s'initier au numérique sous l'encadrement et l'accompagnement des jeunes bénévoles de la Maison du Numérique. Ny nandrisika irotsaka bénévole atao amin'ny Maison du Numérique, voalohany indrindra aloha tia mampianatra ankizy a. Ny fahitako an'ilay projet aloha, tena manampy ny ankizy le izy, satria eo zany zay tsy ohatra le isan'andro hoe mi-encadrena mpitoerana fotsiny dia mivelatra be le zavatra ampianarina azy ireo, fa efa misy programme arahana mihitsy amin'ilay initiation amin'ny numérique. Afin d'encourager la participation des élèves, Telma s'est engagé à prendre en charge leur transport et celui des enseignants qui les accompagnent. Tout au long de la formation, un bus est mis à leur disposition pour faire le trajet aller-retour entre l'EPP et la Maison du Numérique à Ambatonakanga. Avec un ordinateur chacun, les élèves peuvent rapidement se familiariser avec l'environnement numérique et pour certains se découvrir une véritable passion. Pour d'autres, cette activité éveillera le plaisir d'apprendre quelque chose de nouveau chaque jour. Tiako le izy satria mampivelatra saina dia mianatra zavatra vaovao. Mahay zavatra be da be mihitsy aho, mahay mirecherche, mahay mamaky kôdy. Ie, tena mahafinaritra be le izy satria afaka ilalaovana, afaka manao zavatra be dia be. Cette initiative fait partie intégrante de la mission de Telma, faire de chaque Malagasy un utilisateur épanoui de ce monde digital afin de réduire la fracture numérique. Avec le programme IDZER, Telma se donne l'ambition, d'ici fin 2025, d'initier au moins 1000 enfants issus de milieux défavorisés. Ny fiarah-miasa ny Maison du Numérique sy ny Telma Madagasikara moa zany a dia naka ny EPP 67 hectares ho pilote ao anatin'izao projet anay izao. Ny tanjonay dia ny anitatra an'izany amin'ireo sekoly Telma sy amin'ireo EPP Telma zay miara-miasa eran'ny Madagasikara miaraka amin'ny Telma Madagasikara. Nafinaritra le izy sady mampivoatra ny sain'le ankizy. Dia misaotra ny Telma ny tenanay ray aman-drenin'ny mpianatra eto amin'ny EPP 67 hectares Sud. À plus long terme, le programme sera étendu progressivement aux différentes régions de Madagascar afin d'inclure le maximum d'EPP et de sekoly Telma parmi les bénéficiaires.